Tontolon'ny finoana kosa no isaratsika amin'ity takariva ity fitopavana lehibe no tanterahan'ny fiangonana apokalipsy eto Madagasikara, izay nitarian'ny pastera Maiolina teny an-dranotapahana Ambohidratrimo teniny maraina teo. Olon-dehibe misy 5700 no vita batisa ihany koa tamin'ity androndroany ity. Nangorom-potsy indray ny teny an-dranotapahana nandritra ny fitopavana lehibe ho fitanterahan'ny fiangonana apokalipsy sy tamin'ity androany ity ary notarian'ny pastera Maiolina teny Ambohidratrimo vahoaka sipiny marobe moa no ho tonga nanotrona izany. Jesosy, izao no atao fotsiny izy fa izao no mety amintsika atanteraka ny fahamarinana rehetra. Inona moa ny anton'izany? Jesosy ihany milaza mijaona toko fahatelo dia fahateloka hatramin'ny fahadimy. Zay raha tsy ateraka ny rano, raha tsy ateraka indray ny olona tsy mahazo mahita ny fanjakana an'Andriamanitra. Namaly ndray Jesosy, izy tsy namaly amin'izy hoe mety zany fa tsy mety zany avela ateraka ny kibodeliny zany, tsy nazavan'izany amin'ny lafiny sientifika izy. Satria ny Nikodemosy ny teniny le hoe raha ara-tsientifika ara-fizika dia tsy mety tsony zany olona efa lehibe zany no andeha verina ny kibodreniny ndraika ateraka, fa tsy maintsy miteraka vaovao indray le olona dia olona hafa, fa tsy zay nateraka atao indray no averina ny kibo. Zay ny lafiny ara-sientifika ohatra koa izay no anazavana azy. Ahoana na possible anjany izy Nikodemosy? Nandritra io fitaom-pivavahana io ihany koa no nanatanterahana ity fiangonana ity ny batisa lehibe ka olona 77 fono niroso tamin'ny izay rehefa nianatra ny tenin'Andriamanitra asiana anatrika ilay conférence lehibe izay nanazavan'ny pastera Maiolina ny baiboly ara-matematika sy fizika ary siantifika izay natanterahana tetsy amin'ny tokontany malalaky ny braofobe ny fiangonana apokalipsy atetsy ambodin'ny sotry.